Questo ancora oh, va Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Faly magnano mbalatsaratsika jiaby magnaraka sy tapaka ny fandaharana Ça se dit bien dit ao amin'ny page Ça se dit bien dit sy groupe Ino Vaovao efa hitantsika indrindra ny herignandro igny kapitsany mpihira malaza ary mpandihy manana ny maha izy azy koa no vahintsika amin'ity andro niany ity fa maro question napetraka antsika agny tonga eto ny lehilahy andeha hamaly izay ny hetahetam-pontsika sy raha jiaby tiantsika valiagna amin'ny andro niany ity. Faly miarahaba ny kapitsany izay naneky ny vahiny ato amin'ny fandaharana Ça se dit bien dit. Ya, faly miarahaba an'i Médard ary faly miarahaba an'i Technicien Tino ary faly miarahaba antsika rehetrarehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao any amin'ny Facebook koa. Maro ny mpankafy anao sy ny olo agnatin'ny Facebook te hahafantatra ny misimisy kokoa momba ny kapitsany. Azovy marina ty agnaran'ny kapitsany, olo avy aiza ary firy taona? Ya, tena anaran'ny kapitsany zany Rakotoarivelo Jean Klein. Fa ny tena fiantsoana ny kapitsany Jack. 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 Ya. Kapitsany a manana fiaviana somary mifangaroharo kely. Kapitsany zany tena fiaviana zany tena marina sud-est avy any Vangaindrano. Fa mahazo fila kely tatsimo kely kapitsany. Ya, fa be tao Majunga, teraka tao Majunga, tao ny nianatra rehetrarehetra. Ny parcours scolaire tena nazana vazaha moa hoe ny risque tamin'ny firy amby zany ianao nijanona nagnano lasa musique zany, nisy antony manokana ve nisafidiananao zay karazana musique zay? Ah ya, première année université zany nijanona, première année université zany nijanona nanao communication a, de ny antony manokana nanaovana la musique angambany a tsy de tena hoe hoe inona ny antony fa tsy voavaly fa efa tato anatiko ihany le izy, efa tampo tao zany le talenta, de zay no tena nahatonga an'le izy angamba raha tsy diso za. Kapitsany, ino dikany hoe mot kapitsany ary nagnino nifidinao hoe kapitsany mihitsy nifidigny natao nom d'artiste? Ya, kapitsany io misy dikany be dia be izy io. Le kapitsany aloha avy amin'ny teny hoe pitsany. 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 Zany hoe pitsany, zany hoe kely na mahia izy aminay Majunga any hoe laolo ty mahia, zay ny atao hoe pitsany. De avy misy koa teninay avy any sud-est manao hoe kapitsa. Zany hoe aza pendena na aza terena, aza kitsahina fa avelao hiresaka. Io zany natambatra nahatonga an'io hoe nom de groupe nodinihina hoe kapitsany. Anao taloha hita hoe tany amin'ny danseur nataonao, danseur ny silamo anao maromaro nahita, dia ty afara anao nivadika mpihira. Tsy nafapo anao ve tany amin'ny danseur sa sa hoe misy antony hoe fidianao ndao andeha andeha za manokana? Raha amiko manokana aloha zany ny mozika tsisy tsy mahafapo. Première année université zany niala nanao danseur. Zany hoe tsy zava-dehibe aminakahy ny ny talentako no nanery ni-forcer nahatonga za lasa danseur sy mba ny tafijanona nianatra za. Ya, fa tsy hoe noho ny diplôme-ko no nandehanako nanaovana danseur, dikan'izany hoe tsisy hoe tsy mahafapo ahy na mahafapo loatra ny mozika raha aminakahy manokana fa talenta io a, efa tao anaty io fa za efa nanomboka tany amin'ny quatrième, troisième efa professeur de danse daholo tany Majunga, seconde tsy efa za nitondra ny dihy crimp voalohany, crimp misy atao dihy crimp zay mbola ao anatin'ny karazana hip hop tao Majunga voalohany tamin'ny classe de seconde tamin'izay, ya. Ianao zay dia ianao mbola kely io zany efa tena hoe nieritreritra fa tena hisehatra amin'ny musique amin'ny indray andro andro sa hoe tsy nanao fa taty ny tamin'ny danseur iny dia nitosika nitosika ny fitiavana sa hoe mbola kely ianao efa hitahitanao fa tsikaritrao tsikelikely zany hoe misy fitiavana musique ao anaty Za aloha zany a tsy nieritreritra hihira mihitsy tsy tanatin'ny eritreritrako ary tsy nieritreritra hoe Hihira zany tsary tao anatin'ny sainako zay zavatra zay fa nanomboka za mbola kely a, nisy fetim-pianakaviana bonne année na ohatrohatr'izany de manao concours de danse tamin'izay de efa efa mandeha manao concours de danse dombolo, Herin-dry Tsiliva tamin'izany, kilalaka, efa manao concours de danse a, de teo amin'ny bebe teo amin'ny troisième teo a. Mandray anjara tamin'ny concours de danse coupé décalé, danse de salon, rock and roll, nataoko daholo ny concours rehetra rehetra, raha mbola dihy zany dia nataoko daholo ny dihy rehetra rehetra aloha, ya, dia ny nitombo nitombo ihany le izy dia jusque tafiditra tamin'ny sehatry ny. Niaraka tamin'ny mpanakanto malaza, Vaiavy Sheila, Mamy Be, be dia be ny artiste nihirana tamin'izay a. Dia ny nahatonga anah nihira zany ny tena marina tsy eritreritrako raha mbola kely fa nisy artiste ray avy any ivelany tena ankafiziko, io no tena nahatonga anah hoe hihira. Fa za nihira voalohany nefa tsy nieritreritra hoe halaza. Misy zany artiste zany? Ya misy artiste vazaha any an, Diamond Platinumz avy any Tazaniana, io no tena nanery ary nahatonga anakahy lasa mpanakanto mihira. Nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea wendo mainambani, natamani nikupe ila sina. Nimejaliwa upendo, heshima, maneno ya matamu, sikuibe mama, sinacho binadamu wabaya sana, wana wivu wao wachonganishi hao, wana wivu wao. Ka lasa maka tahaka anazy zany ianao sa sa hoe nisy zavatra nisokirinao tao aminy nentinao nitondra ny hiranao? Satria misy olona mahatsikaritra hoe fa tohiran'ny rangahy ry ihany na navelin'ity rangahy anankiray ity. Ya, io ihany no hoe maka tahaka ny filazantsika, filazan'ny, tsy zay zany tena filaza azy raha aminay mpanakanto a, fa hoe mitovy sentiment. Zany hoe matoa anao mankafy olona iray a, dia tianao ny sentiment-ny na ny hoe ny talenta navoakany. Zay no mahatonga ny na gasy samy gasy na vazaha samy vazaha misy enjehy foana raha ohatra ka tena talenta hoe mozika izy a, hoe maninona mitovitovy ny tonon-kiran'ireto ohatra na ny mozikan'ireto mitovitovy. Tsy maka tahaka izy fa ny talentany manery an'izay a, mitovy ny sentiment-ny, ny aingam-panahy zany ny raha. I nankafiziko Diamond Platinum zay. Ary misy bandy namako ingénieur de son ko studio a antrano antranonay zany le studio a de mba hoe tiako ty hira ty hoa fa ahoana raha mba somary ataoko miteny gasy de nataonay zany izy aloha tsy nieritreritra ny haparitaka le izy fa nataonay fotsiny a ary ny tena copier-nay amin'ny gasy le izy De nataonay fenoana tao an-trano. De rehefa natao fenoana tao an-trano izy le izy a, de navoyeko tany amin'ny Diamond Platnumz, navoyeko tamin'ilay artiste vazaha, hoe ankafiziko ny hiranao fa de nataoko cover volaniko fa de izy no nandrisika hoe maninona raha atao clip, maninona ozy izy raha atao clip a, de amizay mba aparitaka fa Ny vazaha moa zany tsy de ohatrantsika gasy fa ny vazaha zany fier fier be izy misy hoe olona misy olona ray mankafy anazy zany. De teo amizay raha vao hanao clip aho de nieritreritra za gasy tsy possible za na hitovy aminazy afrikana fa ataoko amin'ny mampagasy anakahy maneho ny asiako tany malandy, dahalo, retraretra amin'ny maha gasy antsika zany satria malagasy za mi-fier fier za fa gasy ary faly faly aho fa gasy Dikan'izany, fomban-drazana malagasy no nasehoko ao anatin'ilay clip. Usijenge cha unyonge na chechemea, au mfinyango na tonge ukanielemea. Usijenge cha unyonge na chechemea, au mfinyango na tonge ukala kwangu. Nahazo alalana taminazy zany ianao zay zany. Na nahazo autorisation mazava tsara mihitsy aho tamin'i Daimona ary mbola be dia be ny hiran'i Daimona alefany aminakahy mbola tsy ary mivoaka fa misy tsy mbola tsy ary namoaka aloha zany za fa misy archive be dia be ao. Mahita olona hoe hafahafa kokoa ny sanjinao, zany hoe miavaka e, zany hoe tsy olona satria manko betsaka ny tanora zay mihira de saikisaika ny fihaingo afrikana no entin'ny tanora be dia be, fa ianao hita hoe naka fomba ohatran'ny jiriky ny fitenin'olo azy, de inona tonga anao safidy zay fitafy ohatran'ny fitafin'ny dahalo zay amin'ny ankapobeany? Ia, ny jirika manko raha ny fahalalako azy tromba dia izy io aloha zany an, fanontaniana hoe be dia be ny olona manao an'io an, ary be dia be za miakatra sur chaine misy olona mianjaka jirika tampoka samborin'io zavatra io zany dia efa any anatin'izay manao spectacle dia misy ny sasany miresaka. Misy ny sasany ndray hoe samboriny fotsiny dia miala izy avy eo. Tsy haiko loatra ny tena anton'izay fa be dia be ny fanontanian'olona hoe kapitsany ve misy zavatra mipetraka na ohatran'izany. Na zay betsaka mihitsy manontany zay hoe misy misy zavatra mipetraka ve Kapitsany aloha zany tena marina tsisy zavatra mipetraka fa izy no teneniko teo miainga avy any amin'ny aingam-panahy ny rehetra rehetra. Ya, zany hoe avy ao anaty ny inspiration hoa avoakako anaty clip raha vao nahazo autorisation tamin'ny Demona za hoe ataovy fa mba tiako koa fantatry ny olona any aminareo sanganasako de nataoko amin'ny maha malagasy anah le izy a fa ny titre ny hira iny manko de hoe dahalo niova fo de amin'ny maha dahalo niova fo anazy de nataoko amin'ny dahalontsika Mada- Madagascar mihitsy le izy na ny fitafy na ny short ny bandeau rouge de nasiana tany malandy indray satria iny zany a fomban-drazantsika malagasy iny. Anao ve mahatsapa hoe mba manandratra ny fomba malagasy antsika anao? Tsapanao ve izany amin'ny maha artiste anao? Tsapako aloha e, satria be dia be ny hirako na nivoaka amin'ity, misy ny hira nivoaka fa ela hoe Salama iaby, Salama iaby dia maniraka ny gasy hifankatia mihitsy ary anaty clip aho manezaka tena mandeha any amin'ny ialako tsiny kely amin'ny fiteny vahiny hoe bas quartier hozy antsika, any amin'ny toerana mijaly izy ohatrohatran'izay, dia namorona koa zany Mikololo a, dia misy hoe voici la nouvelle danse contre la pauvreté, tsapako fa somary seserana malagasy, dia zay, zay zany ny tena anatin'ny sainako zany dia zay, ny malagasy marina fa tanora za tokony hanaraka ny civilisation amizao, na ny fitafina an'izay, manao an'izay andavanandro fa Amin'ny kanto avoakako dia maneho foana aho fa Malagasy ary faly aho fa gasy mitondra an'izay. Matetika olona efa malaza ohatranareo zao sy indrindra fa mbola tanora koa maro magnangy magnina amin'ny ankapobeny ary mampihezy magnangy maro. Ianao ve mahatsapa hoe efa agnatin'izay zavatra zay amin'izao fotoagna zao ty? Tegna hoe maromaro magnangy magnina anao baka afara isan-karazany amin'izao sa manao akory? Ya, io aloha ny maro e, maro le izy Tena tsy dia bogosy loatra fa na dia dia tegna ary mba gagagaga koa indraindray hoe karakory tsara fandehan'izy ity. Fa isaorako anefa na dia zany na tsy zany fa matoa izy magniry dia mankafy ny sanganasanao zay izy zay anie no tena antony. Fa tsy voatery hoe fitiavana jiaby zay fa izy zay. Ay, matetiky koa ny olo malaza rehefa hoe danseur matetiky maro mieritreritra hoe raha sady mba danseur le olona eritreretin'olo fa mety ho gay le olona. Ia. Voasariky ny lahy fiarahana samy lahy. Ianao ianao ve tsy tsy voasariky izany zavatra izany, mbola tsisy olo ve nanao zavatra izany taminao ohatra? Izy io a tsy hoe dansera fa tsy dansera diso ihany le fieritreretana raha ohatra hoe ohatran'ny hoe dansera dia voasarika an'izay. Tsy izay le izy. Fa io zavatra io mihitsy ny efa tena Miroso amin'ny fandrosoana amintsika Madagasikara ato na danseur io na ino na ino na ino io zany tsy mifidy ziska olona maventy tsy ampoizintsika ary mbola mbola ahenoana feo hoe ah raha ihany ohatran'izay fa raha taminakahy voalohany aloha zany tsy anatin'ny hormone-ko mihitsy zay zavatra zay ary misy hirako zay vao hiboaka aho ny titre-ny de hoe digninao digninay Fivoarana titre ny izy io ao hivoaka tsy ho ela io afro jap izy io ah ya sasany nagnano sarimbavy ozy izy a ny vehivavy samy vehivavy lasa mifanambady zay anatin'ny hirako henontsika vao tsy ela anatin'ny album ity ny tiako tenenina tsy anatin'izay monde zay mihitsy za ary depuis za danseur niasa tamin'ny Shila misy sarimbavy miara miasa aminay Fa nenaha dia tonga dia tsoriko marina an, izy olombelona za olombelona samy manana ny envie ny olona rehetra rehetra fa nenakahy zany tsy dia olana amiko ny hoe miresaka amin'ny sarimbavy na miara monina amin'ny sarimbavy fa olombelona izy fa nenakahy zany tonga dia teneniko aloha mihitsy hoe. Raha finamanana ohatra hoe fa mankafy anakahy tsotra zao anao an, ny hirako ankafizinao an, tsy problème fa zaho tsy anatin'le monde misy anareo mihitsy. Zanahary nanamboatra lehilahy, zay no nanamboarany anakahy lehilahy fa tsy ho vehivavy, dikan'izany jamais zaho haniry hivadika vehivavy indray na ohatra ka hoe hiaraka amin'ny lehilahy samby lehilahy. Misy dikany manokana ve? Hazavao zany ny dikan'ireo fiangonana iray manontolo. Raha azo hazavaina zany, zany hoe misy tany fotsy eto, misy tandrok'omby ery, lambamena etsy, isan-karazany. Sa hoe fa fitafiny zao ty dia tonga dia iny fotsiny nalainao nataonao. Sa misy dikany tsirairay avy ireny zavatra ireny? Samy misy dikany aloha e. Inona ary ny dikany? Voalohany ny dikan'ny tandrok'omby eto a, tandrok'omby zany a dia midika Madagasikara harena voa- harena anisan'ny harenantsika ny omby ary raha tsy diso za mbola Madagascar no tena misy omby karazany maro indrindra. Omby mazava loha zany an, tsy tsisy ahitantsika omby mazava loha zany raha tsy Madagascar irery. Zay ny amintsika gasy raha ohatra hoe omby mazava loha zany an zavatra miavaka kely zay amin'ny fomban-drazantsika malagasy, zay no nadikany hoe tandrok'omby. Manao arrosage antsika fitenentsika anazy na mampifalifaly manao azy mamono aomby dia ny tandroka omby tsy ariana fa Atao anatin'ny, izay izany ny dikan'ny tandrok'omby. Ny dikan'ny tany malandy indray an, maneho ny fomban-drazantsika malagasy. Mitody amin'ilay resaka anao teo izy ianao hoe jirika. Fa za nanao tany malandy an, tsy jirika na ohatra hoe anarana tromba hafa na tonga avy aiza ny tena tanaty lohako. Fa fantako fotsiny hoe fombantsika malagasy hoe misy fanahy mipetraka amin'olona, presque ny ankamaroany an, manao tany malandy. Dia iny indray no nangalako tahaka Tsy haiko aby hoe atao aiza no atao aiza fa dia efa nataoko fotsiny izay nataoko izay mety. Dia ny fitafy hoe short mena sy lamba mena indray moa izany fitafin'ny dahalo amintsika aty izany surtout atsimo izany dia presque short short mena io foana ny ataony dia nalaina fotsiny izay zavatra izay nanalizena dia natambatra dia natao. Eh ianao teo hoe nisy raha ohatran'ny ampodin'ny aomby ilay tamin'ny sarinao sasany fa ity indray misy sarin'ny tsy haiko sarin'ny ity ino ny dikan'ity an amin'ny ankapobeany? Ya, izy ity zany ny tena marina voromahery izy ity. Ya, marina zay ity ny bandeau rouge le nanontanianao teo hoe tandrok'omby teto. Fa ity indray a voromahery. Zany hoe mety hanembana indray zany ny kapitsiny angamba ity 2018 ity a, hoentin'ny voromahery a. Io zany voromahery a mbola vorona tsika eto Madagascar koa, zay ihany koa no tena dikany anehoako an'ity voromahery ity zany. Ya. Zany hoe mibandon kapitsa zany amin'ity a, voromahery indray ny eto fa tsy tsy tandrok'omby. Fa aiza zany ianao zao tegna mipetraka? Eto Antananarivo sa any Majunga sa iza zany tegna mipetrahanao? Eto Tananarivo zay mipetraka, Itaosy. Ato à la maison tsika zao ato ny trano de ato tsy manavaka olo ary tsy malaim-bahiny ho an'izay rehetra rehetra te hamangy tsisy problème afaka miaraka afaka fotsiny ny olona tsotra calme ohatr'izay. Hum ny tenanao toa hoe tsisy raha mipesaka tsisy tromba fa misy tromba ary mitaiza anao ary raha ohatra ka tsisy an'izay zavatra zay. Ia, za aloha zany tsy mbola tsisy an'izay mihitsy ary tsy zay mihitsy ny nampiakatra anah na hoe nitezaina tamin'izay no nahatonga anah nanao an'izao nanao an'izao aho fa za efa mpihira, efa mpihira za, izy noteneniko teo sur chaine za misy zavatra tonga tampoka, za ary amin'izany milefa fa i assistant-ko miteny hoe tsy mety fa zao ny atao zao ny atao de henoko ny resaka anie de mila vola de omeko vola de lasa za, ya isaka ny spectacle ko surtout any am-paritra Majunga avaratra Tena misy mianjaka foana. Nanao tao zao tao Majunga tao Banja Toalaza tao Majunga farafahakeliny angamba ny folo ny mianjaka. Fa tsisy fatako hoe iza ty na iza ty na iza ty. Hay, efa kristianina dikan'izay ianao. Ya kristianina za papako pasitera. Ah oui? Ya, pasitera ao Majunga amin'ny fjkm ve. Ah bon. Hum, nisy nandefa sary ty, havanao ve ty olona ty hono? Misy fifandraisana nareo? Ya, Somary mitovitovy aloha, na tena copie coller izy ity fa mety tsy nanao copie coller fotsiny angambany fa angambany tsy hay manko, tsy hay na la famille na tsy la famille fa fomban'olo koa mitovitovy fa tsy fantako aloha izy fa Za fotsiny mahatsapa hoe misy somary fitovizana kely zay. Miaky aminao manafina anao mitovy io magnatogna fo za sao de mpiavina antsika e. Ok, ianao ve tsy mahita hoe misy fitovitovizana rythme nareo sy Black Nadia? Ia. Voalohany moa zany mi-basé décalé Black Nadia, de ny rythme-ko indray a tsy de hoe mi-basé décalé be loatra fa décalé a somary mi-exploiter-na, ya, de misy ny ifandraisany zay zany angamba ny, bon mitovitovy ihany le izy zany satria samby mi-base tropical, rythme afrifricain zay zany no tena amaliako azy. Iza no mba mpanakanto gasy na lehilahy na vehivavy tegna hoe ankafizin'ny Kapitsany? Ny tena nankafiziko a de tsy liva ny mpanakanto, za aloha tsy, fianakazo vehivavy aloha tsy de tena hoe bon ankafiziko aby ny ankamaroany henoko fa ny tena ankafiziko ary tena fanatique ny zaho jusqu'à zao a de i Tsiliva. Tsiliva no tena mpanakanto gasy ankafiziko indrindra ary tena Tamin'izany, tamin'ny fotoana falazan'i Tsiliva ka raha tsy mahazo an'izany patalohan'i Tsiliva zany, izay zavatra mivoaka anaty clip na ny dansin'i Tsiliva, voakopieko tamin'izany. Oui. Efa manambady aman-janaka ve Kapitsana amin'izao fotoana izao sa manao koa sa misy raha andalam-pikarakarana sa misy raha mamofompofony quelque part agny sa manao Ya, akory? Kapitsana aloha zany a, mbola tsy manambady ary mbola tsisy zanaka koa fa mbola mitady vinanton'i mama e. Ya. Oui, zay renareo zay tsy haiko magnaja mihitsy fa fa misy miteny hoe magnapetraka fanontaniagna ato hoe mijombilon'ny Asanaty. Zegny zay zavatra mandeha agny sy magnodidigna anazy. Manahoana zany tsy haiko ny tsy haiko hoe ino misy zavatra magnodidigna zay ve agny ho agny sa manao akory? Ya misy hirako zay farany tany Jomilo izy izy angamba mety izay no nahatonga an'ilay olona nametra-panontaniana hoe manao Jomilo ve? Ya Asanaty Famongily aloha samby avy Majunga zay a, de izy koa olona mpanampy olona, zay olona liana na ny manan-talenta na ny sahisahirana ao Majunga ao. Misy hirako voalohany tany Soalamay misy misoratra hoe remerciement Asanaty Famongily ka tamin'ny voalohany zany nahita ny sangan'asako izy de niara-niasa zay ary izy Anisany nanampy. Dia zay ny fiteny fifandraisanay dia lasa mpinamana ohatran'ny olona rehetra rehetra. Fa tsy jombilo ny sy ny tariny. Ah, tsy jombilo antsika e. Aha, anao ve efa firy hiranao amin'izao fotoana izao ity? Ary manana groupe izany hoe ny instrument complet, ny mpitendry jiaby ve ianao sa manakory efa misy hetsika tianao atao? Ya, manana élément complet tsika, grand complet a, miisa 17 zay ao anatin'ny groupe, danseur, ankapitsany amin'ny 2018 iny naka danseuse a, musicien rehetra rehetra grand complet, chanteur, chanteur, musicien rehetra rehetra zany a, 17 ny isanay anatin'izay. Efa firy ny hira amin'izao? Firy ny audio, firy ny clip? Ya, ny audio aloha zany tsy gony raiky. Fiteny imaginaire gony raiky izy ao, be dia be ny audio fa ny mivoaka ny vitsivitsy. Ya, ny hira aloha zany an, raha plus an'le nouveauté hivoaka amin'ity satria hisy album ndray koa avoakanay amin'ity an, de eo amin'ny 16 eo eo izy. Misy nouveauté avoakanay amin'ity an, misy nouvelle danse tsengelele zay ao an, mivoaka tsy ela efa vita ao an. Misy safidiko ao, misy salegy ao, mila magnano metimety titre-ny, misy jaly efa tokony hiala zay, de misy an'le ray hoe digninao digninay, fivoaragna io, hiboaka io. Resaho ary ny programme-nao ary e. Ny programme amin'ity taogno ity, n'inona zavatra hivoaka, aiza ho aiza ny tany andehanagna, manakory koa ty hiara-hiasa amin'ny Capucine amin'ny ankapobeny. Ya. Programme tsika moa zao voalohany taona efa commence midimiditra ihany izy eo. Zao aloha zany mbola mijery zay fa mety hanao cabaret kely eto Antananarivo zay. Mety ao Ambonarabe na ao Jospib angamba par exemple fa mbola karakarain'ny manager any. Fa à partir ny mois d'avril zay mandeha ato faritra Bongolava, Tsiroamandidy rehetra rehetra ato a. De mai juillet zay a, juin misokatra ny saison any Ambatondrazaka, midina any Ambatondrazaka indray zay a. Avy Ambatondrazaka zay a, mandalo amin'ny faritra Majunga, mandeha any Sambava zay mois de juillet août. Mois de juillet août a, midina avy any Sambava zay a, de makany amin'ny faritra Tamatave, Mananara, Maroantsetra rehetra rehetra any, Analanjirofo rehetra rehetra. Ya. Raha tia hiasa amin'ny Kapitsany ary, inona ny. Ya, ny moyen de communication moa be dia be. Ao anaty Facebook satria iny zao no tena rahantsika misy compte mitape Kapitsany ianao, misy Kapitsany ao, Kapitsany Zik, ndraiky Jeff Kapitsany roa izy ao, compte koa afaka mandefa message ianao, misy ihany koa ny numéro any anaty clip, numéro an'ny manager any ihany koa ny numéro anaty clip rehetra rehetra any. Afaka mangala numéro anao miantso, misy numéro-ko any, misy numéro manager de afaka miantso fa tsisy problème. Iny zany ny hafatranao ho an'ny mpankafy na ny mbola tsy mpankafy sy ny mpijery ny fandaharana Ça se dit bien dit ty. Ny hafatra ho an'ny mpankafy aloha voalohany a, de isaorana aloha anareo a mankafy, fa raha tsisy anareo mankafy a de revy koa zay mpanakanto ary mety ho kamo hamoaka zava-baovao. Be dia be ny zava-baovao avoakantsika amin'ity a, misy tsinjaka vaovao a, tsengelele a, mila miady amin'ny fiainagna ozy izy fa commence fa mafy izy ty e, fa tsika jiaby tsy maintsy magnano tsengelele fa tsy mila kivy, mila courage. Hitantsika io danse io a, hivoaka amin'ny semaine, amin'ny fin de semaine ambony angamba ny démonstration officielle an'le izy, de manaraka ho azy ny clip. Be dia be ny zavatra vaovao ao, misy afro jiaby ao nataoko a, misy salegy ao a, misy sodafy a, misy kilalaka, ary misy ny rythme mahazatra antsika, ny rythme mampiavaka ny kapitsany a, ho anareo vehivavy, nareo avy nataon'i mama retraretra, misy nouveauté hivoaka ao hoe premier bureau ny titre-ny. Efa pariparitaka kely amin'ny radio amin'ny sisisisiny any izy hoe ianao ny premier bureau, zay zany nouveauté. Fa ho an'ny tsy mankafy ihany koa zany a, mbola isaorana fokoana ny tsy mankafy. Ya, misaotra anareo koa tsy mankafy fa mety mety mbola tsy mahakasoka anao fotsiny zany ny zavakanto avoakako fa mbola ho avy akafy ianao. Ya. Ok, zay ary ny resadresaka niarahantsika tamin'i Kapisa. Nisy matoky za fa tafiditra tao ny fanontanianantsika ary novaliny ahan-kitsim-po tsisy sitrisitrika raha jiaby zay nanontaniantsika eto tamin'ny fo madio namaliany izy. Isaorantsika Kapitsany namaly izay fanontaniana jiaby zay. Isaorantsika izy nivahiny tato amin'ny fandaharagna tamin'ity Ça se dit bien dit ity. Mampagnantegna anareo izahay eto amin'ny fandaharagna amin'ny herin'ny toy izao magnano ny misimisy kokoa. Veloma tompoko. Zena beni abakoya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit.